Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny fahasoavan'ny Tompo anie ny hirotsaka amin'ny tokantrano amin'ny fiainantsika rehetra. Haleloia. Zaho eto moa dia fanaka ampiasa ho fitaovana ho amintsika rehetra. Dia mpisolo vava aho eto hilaza izay fampaherezana amintsika izay. Mety maro amintsika ao mandalo ady fiainana sarotra. Mety fambava ny fandraisa decision finale eo amin'ny fiainantsika. Tsy haiko ino ady mpiaina ady sarotra aminao ao. Fa mety hoe misy fahatezerana mameno ny fanahinao, misy fahatezerana mandramitra ny fiainanao ao ka andraisanao izay decision izay. Fa misy tenin'Andriamanitra ho fampaherezako anao. Ho antsika rehetra. Dia hiara-kivavaka antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Petsatsika am-pelatanan'ny Tompo izany vavaka ny tenin'Andriamanitra izay. Jesosy Kristy Tompo malalanay o. Rainay masina Ianao, Rainay marina Jesosy ay. Hisaotra Anao indray izay fa nomenao fotoana Tompo o. Iarahanay eto. Misaotra sy mankasitraka aho. Manolotra ny teninao amin'ny anaranao Jesosy Kristy o. Hosoron'ny fanahinao masina izahay, tarito izahay, kasiho ny fo sy ny fanahinay indray Jesosy Kristy. Arotsahy eto anatinay ny hery fanahinao masina Jesosy a. Hanambara anay izay tianao ho volana eto indray Jesosy o. Kasiho indray izay Jesosy amin'ity andro androany ity. Ka sokafo ny fanahinay handray sy hankatò ny teninao indray Jesosy Kristy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anononana izany rehetra vavaka izany. Haleloia. Amen. Amen. Eto aho te hampahery antsika amin'ny tenin'Andriamanitra ato. Ato amin'ny Efisiana, manasa anao hamaky ao amin'ny Efisiana, tokony fahaefatra. Andininy faha-26 sy 27 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe, Tezera fa aza manota, ary aoka tsy ho tsatsa ny masoandro milentika ny fahatezeranao. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Haleloia. Mazava amintsika amin'ny tenin'Andriamanitra fa hoe, Mitezera fa aza manota. Aza atao tsatsy masoandro milentika ny fahatezeranareo. Ka manome toerana, aza manome toerana ho an'ny devoly. Haintsika fa izany fahatezera izay zava-dratsy. Mitarika amintsika amin'ny raha fanaovanova fandraisa décision tsy tokony ho raisina. Miteraky ady mampihetsika ady. Mamotiky raha maro, maro ny raha ravana an'izay fahatezera izay. Ka aza manome toerany ho an'ny fahavalo itsika. Reseo ny ratsy dia handositra antsika. Aza manome toerana ho an'ny ratsy tsika. Tsy haiko na nino fahatezerana nahazo anao, ino raha nampeloka anao ao, nahatonga anao nandray décision, fa mbo mitondra anao ihany ao amin'ity tenin'Andriamanitra ity ihany koa ato amin'ny Salamo tokony fahaefatra andininy fahaefatsa mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Henoy ny tenin'Andriamanitra izay milaza ato hoe, Tezera fa aza manota, meretsereta eo am-pandriana ka mangina. Haleloia. Mbo mampahery antsika ihany ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo fa hoe mitezera fa aza manota. Aza atatsika tsantsy masoandro milentika izay fahatezerantsika izay. Satria rehefa antsika tezitra mitarika antsika amin'ny ota Izy dia aoka antsika hanohitra izay ratsy izay. Ho toherantsika ny ratsy fa tsy hitondra antsika amin'ny amin'ny fiainana amin'ny fahamarinana izany fa hitondra antsika amin'ny fahaverezana. Tsy haiko ino fahatezerana nampeloka anao ao. Mety misy zavatra nampeloka anao ao amin'ny fiainanao. Handraisanao décision eo noho eo amin'ny fiainanao. Mety tezitra araka namana angamba ianao. Mety amin'ny asanao, mety misy ny mpiray miasa anao nifamaly aminao. Dia izao anao hametsaka ny asanao. Mety nikorontana nareo sy ny ankohonanao. Dia izao anao handeha hitoetra hipetraka lavitra, lavitry ny ankohonanao. Fampihavana antsika. Fankatiava isika rehetra. Aoka antsika hifankatia. Ravano izany fahatezeranao izany. Esory izany, aza manome toerana ho an'ny fahavalo ratsy. Mety mikorontana anao ny tokantranonao anao sy ny vadinao ao. Dia izao anao mieritreritra noho ny fahatezerana, handray décision, hankany hatramin'ny divorce. Mety namanao nampikorontana anao ny tokantra amin'ny amin'ny fiarahanareo, nifamaly nareo sy namanao. Dia mety mieritreritra anao hanao teny mahery amin'ny namanao. Hifanjafy, fafao ny fahatezeranao. Esory ny fahatezeranao. Haleloia. Esory ny fahatezeranao. Fa tsy zava-tsoa akory izany, fa mampihetsika ny ady ny fahatezerana. Mampihetsika ny ady ny fahatezerana. Koa ravano izay ratsy izany. Ravano amin'ny fiainanao. Haleloia. Haleloia. Mbo manasa anao aho hiditra ato amin'ny ohabolana antsika. Hiditra amin'ny ato amin'ny asan'ny Apôstôly tokony faharoa antsika, andininy faha-21. Haleloia. Ny Tenin'Andriamanitra izay milaza ato hoe, Ary na zovy na zovy, amin'ny anaran'i Jesosy, ary na zovy na zovy no hiantso ny anaran'i Jehovah, dia ho vonjena. Haleloia. Mety tezitra anao, meloka ianao ao fa tsy hitanao. Mety fa, fa, efa, fa trop ao anatinao ao. Fa ny Tenin'Andriamanitra eto izay milaza hoe, Na zovy na zovy no hiantso ny anaran'i Jehovah, dia ho vonjena. Raha tezitra anao, miankohofa, mivavaha, miresaha anao na eny amin'ny lalana eny anao, mety namanao miara-dia aminao no mahatezitra anao, antsoy ny anaran'i Jesosy Kristy. Antsoy ny anaran'i Jesosy Kristy handrava izany fahatezerana ao anatinao izay, izay manempotra ny fonao, izay handoto ny ao anatinao, antsoy ny anaran'i Jesosy Kristy handrava, hanadio ny toe-ponao, hanadio izany, hanala izany fahatezera ao anatinao izany. Mety amin'ny tokantranonao ianao fa mandra fa mitonga ady isan'andro amin'ny tokantranonao, amin'ny anakao, amin'ny vadinao, mitondra anao fa mieritreritra anao handray décision handoa hiala io tokantranonao io, hanapaka divorce amin'ny vadinao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareth. Antsoy ny anaran'i Jesosy Kristy. Na zovy na zovy hiantso ny anaran'i Jesosy Kristy dia ho vonjena. Ho vonjena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ka antsoy ny Jesosy Kristy ao amin'ny tokantranonao. Eo amin'ny ankohonana, ivon'ny ankohonanao. Mety miray, miady ny mpiankohonana rehetra. Antsoy ny Jesosy Kristy anivon'ny ankohonana. Antsoy Jesosy Kristy. Izy irery ihany no mahafaka ny olana eo amin'ny fiainana. Izy irery ihany no lalana sy fahamarinana. Ka raha mankeo Aminy tsika, dia Izy no hanafaka antsika. Raha miantso Azy tsika, dia Izy hamaly antsika, dia Izy no hamonjy antsika, hanafaka izany fahatezerantsika izany, izay hitady hanempotra antsika izany, izay hitady hamotika ny fiainantsika izany, fa tsy hanome toerana izany ho an'ny fahavalontsika. Tsy hanome andrarana ho an'ny fahavalo isika. Haleloia. Haleloia. Tondra ny tenin'Andriamanitra isika. Ato amin'ny Mitondra ny tenin'Andriamanitra ihany isika ato amin'ny mpitoriteny. Toriteny tokony fahafito. Vakintsika ny teny. Mpitoriteny tokony fahafito. Vakio ny teny tokony fahasivy. Toriteny tokony fahafito andininy fahasivy, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Vakio ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Mpitoriteny tokony fahafito andininy fahasivy, izay milaza amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka tsy halaky tezitra ny fanahinao, fa ny fahatezerana no mitoetra ao an-tranon'ny adala. Haleloia. Ny fahatezerana no mitoetra ao an-tratran'ny adala. Aoka tsy halaky tezitra tsika. Mety misy raha kelikely ataon'ny mpampiasa anao fa ho tezitra anao. Misy raha kelikely fa mankavanona anao fa ho tezitra anao. Aoka tsy halaky tezitra ny fanahintsika. Reseho ny fahatezerana. Esory fa fanahy ratsy izany. Efa manambara ny Tenin'Andriamanitra eto hoe fa ny fahatezerana no mitoetra eo antsatsan'ny adala. Antsatsan'ny adala. Satria zavatra ratsy izany fahatezerana izany. Manetsika zavatra maro izany fahatezerana izany. Mitoetra eo an-tratran'ny adala. Mora misahoaka ny olona adala rehefa iharan'ny fahatezerana. Mora, mora mitondra ady izy. Mamoaka teny tsy voadinika izy rehefa mihatra eo amin'ny tsatrany ny fahatezerana. Dia izany tenin'Andriamanitra hoe ny fahatezerana no mitoetra eo an-tratran'ny adala. Mety misy raha kely tsy zakanao dia tezitra anao, misy raha, misy teny nataon'olona tezitra anao, mety irahin'ny debanao anao efa tezitra anao, mety irahan'ny ankohonanao anao efa tezitra anao. Ravanintsika ny ratsy. Haleloia. Haleloia. Aoka antsika tsy halaky tezina amin'ny zava-drehetra. Aoka antsika halaky tsy halazy tsy halaky tezitra antsika. Handehantsika am-pitiavana, am-panginana, am-pahendrena ny zava-drehetra. Aoka antsika hiantso ny anaran'i Jesosy Kristy, araka ny teny hoe na zovy na zovy miantso ny anarany dia hovondrena antsika. Haleloia. Haleloia. Masina an'i Jesosy Kristy Tompo. Araka voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, hiditra ato amin'ny Ohabolana antsika, tokony faha 19, andiny faha 11, izay milaza amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe, Ny fahendren'ny Ny fahendren'ny olona maninjy ny fahatezerany, ary voninahitsa ho azy ny tsy mamaly ny fahadisoany. Haleloia! Raha te te ho any tsika, te hana zay fahendrena zany, mazava ny tenan'Andriamanitra, ny fahendren'ny olona dia maninjy ny fahatezerany. Rehefa tsika mangina, rehefa tsika hendry dia rava ho azy, tsy tsy mamaly tsika, rava ho azy zany fahatezera zany. Rava ho azy izany. Tsy hanan-kery rehefa mangina tsika. Ny tenin'Andriamanitra eto rehefa tsika tsy mamaly hoe ary ho voninahitra ho azy ny tsy ny tsy mamaly ny fahadisoana. Satria fantatsika rehefa mihetsika izany fahatezerana izay mitondra raha maro hatramin'ny fahafoeza-ay. Misy olona rehefa iharan'ny fahatezerana dia tena hoe mifamono, mifandratsy hatramin'ny fahafatesana an! Ka raha tsika mangina, raha tsika tsy mamaly dia ho voninahitra ho antsika izany. Haleloia. Amen. Mazava ny tenin'Andriamanitra eto. Ndao tsika hiaraka hivavaka. Amin'izany fahatezerana, fanahy hitondra fahatezerana eo fiainantsika zany. Fanahy hitondra zavatra maro hanakasaka ny fiainantsika zany, fahatezerantsika motika zavatra maro zay, hiaraka hivavaka tsika, hanandratra ny feontsika, hiantso ny anaran'i Jesosy Kristy. Manasa anao aho hiaraka hivavaka tsika. Haleloia. Haleloia Jesosy o. Haleloia Jesosy o. Ray o. Mbola tsy mitsahatsy izay hiantso ny anaranao. Mbola tsy hitsahatsy izay Jesosy Kristy hiantsaantsa ny momba anao Tompo o. Araka ny tena hoe na zovy na zovy miantso ny anaranao Jehovah o dia ho vondrenao. Ka eto izahay. Hiantso ny anaranao indray Jesosy o. Hiantso anao indray izahay satria Manafika anay, mandrimatra anay Jesosy ny fanahy fahatezerana izay mamotika ny fiainanay amin'ny zavatra maro Jesosy ô. Angatahiko amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Hidrandratra ny fiainanay Ianao Tompo ô. Amin'izay ho amin'izao fiainana misy izao rehetra izao Jesosy Kristy. Ilay fanahy fahatezerana Jesosy a, izay hitondra hihetsika ady eo amin'ny fiainanay, izay hanaovanovanay fotsiny Jesosy Kristy, hatramin'ny fanampahana décision eo amin'ny fiainanay Jesosy Kristy Tompo Andriamanitro. Aoka Ianao no hanakana, aoka Ianao no hanjava izany fanahy fahatezerana izany Jesosy a, izay hitady hanimba ny asanay noho ny fanahy fahatezerana handraisanay décision, angatahina Ianao. Angatahina Ianao Jesosy. Angatahina Anao. Hanjava izany Jesosy. Esory aminay ny fahatezerana Jesosy o, izay handresanay décision Jesosy o, ao amin'ny namanay, hiadianay eo amin'ny namanay Tompo o, hisarahanay amin'ny namanay noho ny fahatezerana eo amin'ny tokantrano Jesosy o, handray décision, atapero izany décision izany Jesosy Kristy, hisarahana amin'ny vady. Handehanany hialany ny ankohonany, tsy zakany ny teny mety tenenin'ny ray aman-dreny dia hiala amin'ny ankohonany. Mangataka amin'ny anaranao aho Jesosy hampitratra izany Ianao Jesosy Kristy. Hampitratra izany décision izany Ianao Jesosy Kristy. N'iza n'iza Jesosy mandray décision amin'izao fotoana izao aoka ho taperanao amin'ny anaranao Tompo ô. N'iza n'iza iharan'ny fanahy fahatezerana rehetra Jesosy ô aoka hafahanao Jesosy a. Angatahiko amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Afaho aminay ny fahatezerana izay hitady hanababo ny fiainanay, hitady hanababo ny fonay, hitady handoto anay, izay hanetsika ady ato anatinay, Jesosy ô, fa araka ny Teninao, ny fahatezerana, hoy Ianao, Jesosy Kristy, eo an-tsatsiny ny adala, Jesosy ô, fa izay mangina kosa, Jesosy Kristy, ho voninahitra ho Azy izany rehetra izany, Jesosy Kristy, Tompo ô. Omeo anay ny fahanginana. Omeo anay ny fahendrena, Jesosy Kristy, mba hahafahanay manohitra ny ratsy, araka ny Teninao hoe, Tohero ny ratsy ka handositra anareo. Aza manome toerana ho an'ny devoly. Aza manome toerana ho an'izany ratsy lava rambo tsy, tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tsy hanan-kery ny fanahy fahatezerana rehetra, izay hanetsika ady rehetra sa, maro eo amin'ny fiainana, Jesosy. Angatahina amin'ny anaranao. Angatahina ny hery fanahinao masina metraka fahendrena ato anatinay. Angatahina ny hery fanahinao masina ampitoetra fahendrena ampangina ny fonay. Ampangino indray ny fonay Jesosy ô. Ampangino indray ny fonay Jesosy Kristy. Izay iharany fanahy fahatezerana tsy hanan-kery Jesosy. Ianao no ampanginana injay. Esory aminay izao rehetra nababo ny ratsy nababo ny fonay aminay ahy Jesosy. Esory ny fanahinay injay Jesosy. Mangataka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Ny ranao no hirotsaka amin'ny tontolom-piainanay Jesosy, amin'ny tontolo fanahinay. Afaho aminay Jesosy o! N'iza n'iza iharan'ny fanahy fahatezerana amin'izao fotoana izao Jesosy Kristy, izay hanetsika ady amin'ny mpampiasa azy, izay hitondra ady Jesosy Kristy, horavana anao amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Tsy hanan-kery ny fanahy fahatezerana Tompo. Raha mandalo fahatezerana anao amin'izao fotoana izao, mety hibaby ny fahatezeran'ny fonao. Antsoy Jesosy Kristy. Ny ran'i Jesosy Kristy handrava hamakivaky izany fahatezerana izany. Akipino ny masonao. Kasiho ny fonao. Apetsaho ny tananao eo amin'ny fonao, eo amin'ny lohanao. Tonono ny ran'i Jesosy Kristy fa handrava izany fanahy fahatezerana izany. Tsy hanan-kery. Tsy hanan-kery. Izay hitady hanetsika ady eo amin'ny fiainantsika izany. Tsy hambinina. Hiala ny fanahy fahatezerana. Ny ran'i Jesosy Kristy mahery. Mahery ny Tompontsika. Araka ny teny, na zovy na zovy miantso ny anaran'i Jehovah, hovonjena izy. Antsoy ny anaran'i Jesosy Kristy raha te hovonjena ianao. Raha te ho afaka ianao, raha te tianao hiala aminao izany fahatezerana izany, izay handraisanao décision amin'ny fiainanao izany. Antsoy ny anaran'i Jesosy raha te ho afaka ianao. Raha te hadio ianao. Mety miady amin'ny zanakao ianao, nifamaly amin'ny zanakao ianao vao betika teo. Mety fa efa amin'ny décision-nao efa hiala amin'ny asanao ianao noho ny fahatezeranao tsy manana fandeferana. Angataho Jesosy Kristy hanometsaka izany fandefera, fanetren-tena ao amintsika ao. Ao anatsika ao handraka ny fanetren-tena, hanala ny ratsy rehetra ato anatsika Jesosy, rehetra tsy namboleny sy isan-tanana. Antsoy ny ran'i Jesosy Kristy hanala izay loto, handoto ato amin'ny fiainantsika, ao amin'ny namana, amin'ny ady Ady rehetra efa hanetsika ady ao ny sasany efa miady noho ny haran'ny fahatezerana izany tsy hanan-kerana izany rehetra izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mety tezitra ianao ny ady amin'ny voisin-nao sy ny voisine-nao izany fahatezerana dia aoka anie. Tsy hanan-kery izany fa tononiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Antsoy Jesosy dia ho vonjena isika, hafahiny isika, esorina amintsika ny haratsiana. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe izay mangina dia ho voninahitra ho azy izany. Aoka antsika hangina, aoka antsika hana fahendrena, aoka antsika handia amin'ny fanetren-tena. Antsoy Jesosy. Ny ran'i Jesosy Kristy hanadio hanala izany fahababoana amin'ny fahatezerana izany. Haleloia. Voninahitra anie ho an'i Jesosy Kristy irery ihany. Fidanana ho antsika rehetra. Amen.